Mba kitakitano amizay re rekama fa sao tsika lasa miesona. Hirotsaka hanao politika mba atavitavo lasa abotrefina. Reo mpitondra nifandimbindimby nampianatra antsika nanome lesony. Mba kitakitano amizay re rekama fa sao tsika lasa miesona. Hirotsaka hanao politika mba atavitavo lasa abotrefina. Reo mpitondra nifandimbindimby nampianatra antsika nanome lesona. Sao dia misy mazoto na terem-panahy hanao komity na pirezida, mpitaham-bola na sekretera f'itsika tsy mila milotaka ela amin'ny lahady tongava mivory manaova fitafina olona ambony tsika hirotsaka hanao politika teneno ny akama tongava dia ento ny ekipa. Or lety tsy rediredy fa tamin'ny taona 2013 dia nisy nilaza hitondra ny tany tonga dia pezy dia malaza sy tena mahoraka f'i pasitera ao Ambotsirohitra fa ny devoly no sisa mpanohitra. Apokalypsy ankatoavin'ny RFMI fa ry Jaona sy Jeremia dia tsy afaka hitondra an'ity tany ity. Ka mila mahay misolelaka ô manao revina pelaka dia tsy maintsy mampiasa coco raha ohatra ka te hahazo gâteau raha tsy izany dia tapa-pirin raha vao tsy mijapy train oh yeah. Firifiry no efa nitondra ny liba sy ny robaroba na namono na navanon-doza dia tsy nisy nahiditra am-ponja. Tsy maintsy hisy bal ihany izy ity raha ohatra ka tena norme dia hitady kianja malalaka tery loatra ra Carlton. Lohateny hivoaka gazety dia hoe matin-dRapasom baolina. Tsy maintsy hisy bal ihany izy ity raha ohatra ka tena norme dia hitady kianja malalaka tery loatra ra Carlton. Lohateny hivoaka gazety dia hoe matin-dRapasom baolina. Tsy misy resaka jiolahimboto, ranom-boankazo ny rano fisotro, raha hitapitapy mandana matory ny anay ny mpitondra mandroaka devoly, laharam-pamehana, fandriampahalemana, fa ny devoly tsy mahazo toerana, zatra amin'ny liba mangorom-pananana ndana mipitsika sao ametrahany tanana. Or lety tsy manany ihany, belana ny nofy an'ilay mpaminany, dia ilay pasitera hanao fagagana hitondra ny tany ô! Dia malaza sy tena mahoraka f'i pasitera ao Ambotsirohitra fa ny devoly no sisa mpanohitra. Apokalypsy ankatoavin'ny ry fmi fa ry Jaona sy Jeremia dia tsy afaka hitondra an'ity tany ity. Ka mila mahay misolelaka ô manao revina pelaka dia tsy maintsy mampiasa coco raha ohatra ka te hahazo gâteau raha tsy izany dia tapa-pirin raha vao tsy mijapy train oh yeah. Firifiry no efa nitondra ny liba sy ny robaroba na namono na navanon-doza dia tsy nisy naiditra am-ponja. Misaotra betsaka tompoko. Zany zao tsindrim-paingotra be mihitsy zany hira zany ry Bella a! Ahoana ozy ianao? Tsindrim-paingotra be mihitsy zao zany hira zany. Ah, tamin'ny 2013 zay hira zay, zay zany ny zavatra malaza nahoraka be teto amin'ny tanàna, hoe matin-drapasy ny baolina tamin'izany. Dia tsy natahotra ve se namoaka an'iny hira iny? Ah, za ary nantsoin'i Pasitera tamin'ny famaranana teny Antsonjombe fa natahotra aho, olona, ny olona nihira an'iny no natahorako hatramin'ny vitsika. Nantsoin'i Pa, ah tsy natahotra ka hira anie iny e. Ary mazava ho azy fa ny ao amin'ny ara-panahy koa dia misy hoe olobe ara-panahy, dia misy zaza ara-panahy, ohatran'ry Pasteur Mayeul ireny kokoa ray aman-dreny be ara-panahy, ireny ray aman-dreny anisany koa mba mananatra anay sy. Manome toromarika mitaiza ary eny tsy hanagadragadra olona sy hananinanina olona hoe mihirahira ny hiran'izany e! Reny ary mitsikitsiky vao mahita kokoa ny tomobile zay eny an-dalambe dia ohatrohatr'izany. Atao vira daholo izy mianakavy e! Hanao vira daholo izy mianakavy. Zay no tena mahafinaritra. Zay no tena mahafinaritra. Mandroso aty aloha. Mandrosoa be lahy sakafo a! Ie. Araka ny lalao antsika aty amin'io dia misy fanontaniana izany ao avy ao amin'ny.